Androany dia andron'ny fifidianana 27 novembre. Efa avy nifidy mihitsy hitanao mbola misy marika ara ny tanana. Mbola tsy mifidy. Ah, mbola mandeha mivarotra aloha izay dia amin'ny hariva rehefa mahatratra dia mifidy. Lanjan'ny fifidianana aloha amiko a dia zava-dehibe mihitsy a satria tia mba hanovan'ny eo an'le efa mpitondra teo aloha koa hoe tsy nahomby le zavatra nataony a. Misy fiantraikany be dia be. Mpiasa tsy miasa, izay mpivarotra miandry mpiasa avy miasa. Tsisy dia ohatr'izay. Mipetrapetraka any an-tranony izy rehefa avy mifidy. Izy aloha zany amiko mitovy daholo a fa manan-danja be fotsiny le hoe le androany andro fifidianana dia mba te hanova an'le tantara misy eo amin'le commune misy zany.